Radio Don Bosco mba hovanina fandarana rahano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny folo mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olom-pirenena mba hovanina. Enely itsika rehetra zay manaraka ny onjapeo ny radio Don Bosco dia arabaina miraro sosiny tsara ho tsika rehetra amin'izao maraina ny alarobia izao tafaraka eto indray tsika ity moa rehefa fotoanany fanomezany rehefa ny fanomezana zay ny fotoana dia tsy maintsy tanterahana raha mbola sitrapon'Andriamanitra dia tsy maintsy tanteraka ihany koa. Itsika olombelona dia fanirina foana fa Andriamanitra mahatanteraka ny zavatra rehetra dia miraro ny sosiny tsara ho tsika rehetra ao anatin'izay ora iray irahana izay mandeha mivantana amin'ny RDP live ny fandarantsika amin'izao fotoana izao. Bruno ny lafiny teknika dadia mikirakira ny sary ny général Désiré Philippe Ramakavelo no anao fa melabelara-kivitra amin'izao maraina izao. Tsara ihany manamarika ao amintsika rehetrarehetra fa ny fandarantsika dia miverina isaky ny alatsinainy alina amin'ny valo sy sasany raha ohatra ianao ka tsy maharaka ny fandehanany amin'izao maraina mandeha mivantana izao ary mandeha mivantana koa araka ny tenenina teo ny amin'ny RDP live. Mba hovanina tompoko. Mba hovanina Andriamatoa Flavien, mba hovanina Andriamatoa Dady, mba hovanina Andriamatoa Bruno, mba hovanina tsika rehetra manaraka ny fandarana tompoko. Be dia be nareo ho any amin'ny ivelan'ny Madagasikara no mirary ny sosiny tsara ho an'ny fandarana satria miverina soma tsara hitanareo indray. Teo nareo maheno fotsiny fa zao mahita ny sary mihitsy dia kopakopa-tanana ho anareo rehetrarehetra ny ivelan'ny Madagasikara rehetra any. Mbola tsy nanomboka koa ny fandarana dia efa be dia be sady ny SMS ato. Teny avy eo aza manoratra tsony nareo. Eny jerentsika ihany io rehefa avy eo fa ny fantarantsika araka an'izany dia mizara telo. Tapany voalohany fa melabelara-kevitra 20 minitra voalohany zay 20 minitra faharoa dia anaovantsika fandraisana ny SMS avy any aminareo ary ny 20 minitra fahatelo kosa dia fandraisana ny anso avy any aminareo dia izay no irarianao antsika rehetra fa andetsika tsy ala amin'ny mahazatra hanao ny jeritodika ny famidinana tsy azy nataontsika tamin'ny hira. Sotranao Andriamatoa Flavien mampatsiahy an'izay aloha fa tsy maintsy atao foana ny jeritodika fa fomba mahazatra eto amintsika io. Ny zavatra niresahantsika ny tamin'ny heriny dia mikasika an'ilay hoe maha olom-banona iny ny atao hoe civisme sy ny hoe koa hoe maha olom-pirenena. Ny zavatra nisy ny ainantsika tamin'ny herinandro lasa teo dia tao anatin'ny rivo-doza, tao anatin'ny fitaintainana, tao anatin'ny ahiahy, tao anatin'ny tahotra tsika malagasy tsy vaky volo. Ary azo lazaina mihitsy fa andro anankiray vanim-fotoana anankiray ohatrany hoe nisy ny firaisan-tsaina, nisy ny firaisan-po. Azo lazaina izany zavatra izany ary izay firaisan-tsaina sy firaisan-po izay indrindra ny zavatra tadiaviny. Zay ny anisany maha olom-pirenena mahatsapa mihitsy anao fa za ty nge dia malagasy ary tsy miavaka amin'ny hafa amin'ny atiny 5 tapitrisa na 4 tapitrisa fa ny olombelona moa mitombo isa ihany atany ary tena zava-dehibe mihitsy ny zavatra le hoe fifanomezan-tanana ny tantsoroka izay ny fanaovana tena zava-dehibe Andriamatoa Flavien ary tena hoe marina fa ny rehetra tsy toka rehetra ny hoe tena tonga saina tamin'izany fa azo lazaina kosa fa ny akamarony dia tonga saina tamin'izany amin'izany dia hoe firaisan-tsaina ary nahatsapa mihitsy izany atao hoe voikava mahatratra izany. Zava-dehibe loatra izany satria ohatra miverina ao anatin'ny toe-tsaina mandala ny soatoavana mamalagasy tsika nefa ny tenena dia hoe rehefa raha tsy misy loza ve dia tsy verina le izay le hoe kolotsaina ny firaisan-kina, kolotsaina ny fifanoloran-tanana, kolotsaina ny tantsoroka zay tena miantoka ny atao hoe fihavanana malagasy. Zay zavatra izay tsy sanatry ny vavany dia hoe misy indray ireny loza dia amin'izay dia miverina tsikelikely ngamba tsy hany mihitsy ny tiany ho tenenina fa hoe zavatra fanamarihana atao fotsiny hoe tena mbola azontsika atao raha manana finiavana sy zotom-potsika tena mbola azontsika atao. Amin'izao fotoana izao Andriamatoa Flavien misy boky vakiko. Io boky vakiko dia miresaka mihitsy ny firenena maneran-tany. Ary tsy vitany hoe firenena maneran-tany fotsiny amin'ny maha-firenena azy fa tena hoe fa maninona no misy fahasairana ao anatin'ny firenena anankiray. Dia tena azavainy ihany tany amin'ny taona rehefa lavitra be tany aloha be tany dia hoe
haitsy de tsika malagasy rerekory no tena miaina an'izany hoe fahasahiranana eo amin'ny firenena ary azo lazaina ihany koa miaina an'izany hoe tsy isiany fampandrosoana loatra ahitany ny vahoaka tombontsoa. Ny zavatra ny marihako zavatra tapako tao anatin'ny boky io de hoe zao ny zavatra nylazaina tao tena hoe foto-kevitra lehibe ny jalany teo. Raha vao tsy miainga ozy izy any mifototra ary mikatsaka ny tombontsoa ny daholobe zay fitondrana mipetraka eo de zava-misy de zao tsy maintsy olombitsy no mitavana sy manararoatra ny arena eo amin'ny firenena io ary ny fivoarana na misy aza fivoarana de ho an'olombitsy ny tena ahitana fivoarana fa ny sahirana de mitombo isa. Zay ny zavatra azo nitsoahana tao. Zany hoe tena mipetraka mihitsy zany any amin'le fomba fitantanana fitondrana hoe raha vao hoe tombontsoan'olombitsy fotsiny tena katsahana de tsy maintsy mahantra, tsy maintsy sahirana na de misy seho ivelany ngeza be takin'ina aza hoe misy trano no mijoalajoala, misy arabe midadasika, misy toerana fialam-boly tena mahafatrapo sisa reny rehetrarehetra reny hita maso ary reny rehetrarehetra reny de ohatrany milaza fa tena hoe misy ataoko hoe fandrosoana marina fa natsika na tsika rehefa mivoatra kosa aloha ny seho ivelany ataoko hoe seho ivelany hoe misy ny trano mijoalajoala, misy ny arabe midadasika, misy ny toerana fialam-boly mahafapo, misy ny sehatra maro zay mahaliana ny hitsidika azy sy mahafinaritra ny mijery azy de tena hoe azo lazaina mametraka ihany hoe misy ny fandrosoana. Fa manahoana ny fiainan'le vahoaka ao anatiny ary teo no tena nahatonga saina. So tsika de mieritreritra fa hoe satria ny Amerikanina efa tena lasa alobe, satria ny Europeanina efa zatsy, satria ny Sinoa zao tena anisan'ny tena hoe firenena matanjaka ary tena hoe afaka milaza mihitsy hoe afaka manampy ny maneran-tany. Fa gaga ianao rehefa mahita ny tena hoe azavain'ny any hoe any amin'ny Sinoa anie re olona ka mbola misy mahantry, any amin'ny Sinoa anie re olona ka mbola misy olona mijaly, any amin'ny Sinoa anie re olona ka mbola misy olona ohatrany hoe tsy mahay mankiteny sy manoratra. Fa raha mijery fotsiny amin'ny tanan-dehibe ianao de ohatrany ianao tena efa lasa lavitra, tena efa lasa. Inona ny tena tiako lazaina de matovilavy. Ny tena tiako lazaina de tsotra hoe matoa misy zany zavatra rehetrarehetra any de satria tsy misy indraindray ny fahavononana anintana sy ahatonga saina le vahoaka maro anisa, ahatonga azy amin'ny atao hoe olombanina ary ahatonga azy amin'ny atao hoe olom-pirenena. Fa rehefa tena tonga olombanina izy tsika fa nazavaintsika teo ny atao olombanina zay ny atao hoe civisme amin'ny teny frantsay hoe mahay mandray andraikitra izy amin'ny tenany, mahay mandray andraikitra izy eo amin'ny sehatra zay misy azy eo amin'ny fiarahamonina zany. Ina moa le andraikitra ray sy ny takiana aminy? Voalohany indrindra ny fanajana ny tenany, fanajana ny tontolo iainany, fanajana ny fananana iombonana, ny fanajana ny toerana zay hoe ny rehetrarehetra zany hoe mila fahadiovana, mila filaminana, misy firandram-piainana manompoka eo amin'ny tenanao mihitsy. Zay le maha-olombanina, zay le civisme. Ka na aiza ianao, na ao atokantrano ianao, na any an-tsekoly ianao, na any amin'ny toeram-piasana ianao, na eo amin'ny fiarahamonina ianao de tokony hipetraka foana zay toe-tsaina hoe mila filaminana, mila fahadiovana, mila fahatsarana, mila fahatsaram-piainana, mila fivoarana, misy fitombona, mila fandrosoana. Zany hoe lasa toetra raikitra ao anatin'ny tsirairay avy isambatan'olona. Zay ny atao hoe civisme. Ary rehefa misy zay zavatra ray de mazava ho azy fa tsy maintsy milamina sy mirindra ny fiainana manomboka ao tokantrano eo amin'ny fiarahamonina ka hatrany amin'ny firenena. Zay zavatra zany. Zay mahatonga antsika tena mametraka tsara mihitsy hoe ny fandarantsika anie de hoe fandarana hoe mba ho voaniny. Zany hoe ty ataontsika ity nge tena le momba ny hoe civisme. Fa eto de apetrako ihany ray koa nefany. Fa hoe io le fahalalana ny hoe fahalamina de tena any an-tsekoly anisany. Za teto tamin'ny herin'ny efa niteny tokony ho taranja miditra any amin'ny sekoly manomboka any amin'ny classe de troisième hatrany amin'ny terminal. Fa maninona ny antony? Satria any izy mbola olombanina. Fa rehefa tonga any amin'ny terminal izy ataontsika hoe any amin'ny première feno 20 taona olom-pirenena. Nazavaintsika tsara ny hoe inona ny atao hoe olom-pirenena. Ny olom-pirenena de tena hoe reo olona efa manana kara-panondro sika ary reo olona zay hoe manana zo sy adidy andray andraikitra amin'ny fitantanana firenena. Zay azo adiny.
Fa tsy hoe rehefa tonga amin'isitra ianao, rehefa tonga solombavam-bahoaka ianao, rehefa tonga olona ianao, zay ianao vao mandray adidy hoe mandray adidy amin'izany fampandehanana firenena. Fa raha mbola ataontsika hoe olombelona miaina isa feno 20 taona, dia efa manana adidy sy andraikitra amin'izany hoe fampandehanana ny firenena. Tena tsy azony saiko eritreretina mihitsy zany le hoe olona tsy marary, tsy kilemaina, olona salama, vatana saina fanahy, dia nefa tsy miasa, tsy manan-katao, fa mitany n'andro, mipetraka etsy, mipetraka eroa, mitango lalitra, mampiady karadia. Zavatra ohatran'izay. Zany koa ny tena tokony hoe sika taloha tamin'ny fanjanahantany Andriamatoa Flavien, dia mbola nisy an'izany le hoe régissance zany hoe azon'ireo voanjo na ny colon atao no maka olona hiasa any amin'ny taniny. Tonga dia azo mila olona 10, mila malagasy 10, mila malagasy 100 hiasa any amin'ny tanimbola. Dia mamdimandia fa tsy adoavam-bola. Zany hoe rehefa mitomoemoepona fotsiny ianao sahala amin'izany dia ahoana ny fomba mikaranao dia ampio ireo voanjo ireo colon ireo. Iny aloha na tonga le voanjo fa teny hoe voanjo ihany ianao. Ka dia efa teny efa nampiasana mihitsy zay voanjo. Zany ny fiteny azy. Ny colon voanjo ny fiantsoana azy. Ka dia tsisy afa amin'ny hoe iny moa na tonga teny hoe vazaha. Zavatra ohatran'izany. Tsy hitany hoe voanjo fotsiny fa tsy voanjo borina, voanjo lahy. Mahita zavatra ampomezana foana ianao zany aloha dia tena miala tsiny. Raha misy olona mahalala tonga teny hoe voanjo dia mba ampio azy raha tsika nge mifanakalo hevitra eto so voatery hanana ny fahalalana feno sy tanteraka foana le fa misaotra anao nametaka an'le fantany mety misy olona mahalala hoe inona ka zay dia zavatra hoe anisan'ny zavatra anankiray koa tamin'ny andron'ny fanjanahantany Andriamatoa Flavien dia ny hoe karatrisan-dà. Karatrisan-dà raha vao olona feno 20 taona ianao dia mandoa etra. Zany hoe inona ny antony? Ny antony nampandovana etra dia hoe tsy maintsy mandray anjara amin'ny fampandehanana ny firenenanao amin'ny alalan'ny etra zay alohanao. Zany zavatra zany. Dia izy ohatran'ny karazana terivozona tamin'ny fotoan'androny. Kanefa tena zavatra tokony mampahatsiaro antsika le hoe inona ny atao olom-pirenena. Olom-pirenena dia izay le lazaiko izay hoe mandray manana andidy sy andraikitra hitantana ny firenena, handray anjara eo amin'ny fampandrosoana, eo amin'ny fampandehanana ny firenena. Zay ny ilay izy. Lazaiko ianao Andriamatoa Flavien vao ny foanana ny karatrisan-dà satria diso fojery. Za tsy hanome tsiny an'izaniza mihitsy. Fa vao ny foanana ny karatrisan-dà dia ny tombosany tsy hanasa. Dia mipetrapetraka fotsiny ny tanin'andro eto, mitanin'andro eroa, mitango lalitra eto, mitango lalitra eroa, rovotry nisy ny karatrisan-dà. Tena lazaiko ianao fa tena mahavariana mihitsy. Za tsy teny nisy toerana anankiray ny esako ivelana Antananarivo. Za tsy teny hoe aiza ilay toerana. Mitondra ny maramila koa mandeha manao fanatanjahantena vao maraina. Miazakazaka izay. Dia mahita olona mivoaka eo amin'ny tokonam-baravarana izy. Petraka eo. Izay mandalo. Tatakolaka eo izy. Mandeha izay afaka adindray sasany izay miverina. Izy mbola mitatakolaka eo eo. Tsy mihetsika eo. Dia voany tsy aketsika koa izy. Tsy fantatro mihitsy aloha fa dia izy eo. Dia misy fotoana midina any amin'ilay tanàna. Misy zavatra ataoko asa andeha hijery any amin'ny eo amin'ny sous-préfet angambany ana andeha ho any amin'ny dokotera ohatra. Am'folo. Dia io mbola eo ihany. Dia ny zavatra tena nahavariana dia ity. Misy tsena ao amin'ilay toerana fa raha maka ao tsena ianao dia tsy mahita inona firy. Satria ilay olona any tao amin'ilay toerana tsy miasa. Tsy mamokatra. Tsy miasa, tsy mamokatra fa dia ohatrany hoe vita fotsiny satria ilay tany tena tany mamokatra raha maka taho mangazo ianao dia atsatoka ao dia zay dia afaka 3 volana. Ny azo tsy miandry ela be ohatrany ety 3 volana efa bolana zay fahazongadiana dia efa iny mangazo. Na koa hoe misy an'ireny ataony hoe soanamo ohatra. Dia efa reny koa sakafo efa tonga ohatrany hoe tahijanahary zareo e. Ohatrany tsy mivaky lolo ohatra amin'izany zavatra. Zavatra tena mahavariana. Mamboly voky tsy mamboly voky. Ka fa dia voky foana izy satria misy zavatra hoanina foana. Dia tena lasa nieritreretra mihitsy dia nahita an'izay ohatra dia iny rehefa antaniana dia nisy fotoana mihitsy zay tao amin'ny tafika tamin'izany fotoana izany misy andro 2 volana andraisanay anjara amin'ny fanamboaran-dalana na hoe fanatsarana toerana anankiray. Mandeha any maramila. Dia rehefa mandeha any dia tokony ilay olona ilay zatovolahy ao amin'ilay toerana andehananay
mahatonga ny fametana mazy fa zay ny tena antony sady ohatrany hoe mampirisika andraloany manampy azy andio tanàna anamboatra zavatra sy ny sisa de ohatrany tsisy mivaky loha de farany tarena tany amin'ny tsisy hoe zaho angia sous-préfet tsy mety amiko mihitsy zavatra fa tokony mba hisy fomba mihitsy any an-tanana an'ireo olona reo ka tsy fantatro na ahoana iny de ny sous-préfet tena hita hevitra hoe andaso izy izy fa ampiarahako aminareo ny gendarme ka raha mahita tovolahy mipetrapetra tsy manaiky de ny zavatra voalohany atseko takin'ny gendarme azy de etra efa naloha etra ve ianao mbola nirota tena ohatrany nety tena zazaiko anao fa tena nety aza zavatra ohatra hoe indraindray voatery hoe ahatonga ny olona ho tonga sainy de tena hoe karazana misy karazana fanerena ary io tsy fanerena hoe amin'ny tsy fitiavana na fankahalana fa hanatsara ny tanàna nene ny tena anaovana elisy ohatrany tsy sapany mihitsy tompoko le zavatra ataonao ka ozy ndraindray tena ohatrany hoe tsy azotsika jerevapotsiny amin'izany zay ne mahatonga ohatra hoe tena tokony ho ampidirany amin'ny taranjam-pampianarana tahaka ny anaovantsika le hoe éducation à la vie à l'amour le hoe tsy le hoe éducation civique na ny hoe maha-olombanina sy ny hoe maha-olom-pirenena tena programme feno Andriamatoa Flaviandra teto tamin'ny heriny zangia de ny teny anisany tokony ampianarana anisany taranjam-pianarana ny tsekoly raha tena te hiresaka zany atao hoe olom-pirenena ianao mandray andraikitra manana didy amin'ny fampandehanana ny firenena de ny fampianarana azy ny lalam-pandrenana inona moa tena lalàna fototra hampandeha an'ity firenena ary anisany tena zava-dehibe tena tokony ho fatany ao anatiny io lalam-pandrenana io zay lalàna fototra hoe tena hampandeha ny firenena de ny atao hoe tamberina andraikitra inona ny zavatra takina amin'ny olom-boafidy inona ny zavatra tokony ho tanterahany na de olona tendrena ka nanaiky andray ny toerany io hampandroso ny firenena eo amin'ny sehatra zay misy azy zany nge tokony ampianariny ary indrindraindrindra ny tantara-pirenena enenelanelany tokony ho ampidirina mihitsy hoe isaky ny misy zavatra mitanga hoe tsy zao misy andininy anankiray amin'ny lalam-pandrenana ahoana ny tena ny ainana azy teto amin'ny firenena nandritry ny vanim-potoana ny verena ny fahaleovan-tena ohatra lazaiko anao fa mandra-patonga any amin'ny terminal nge programme azo ataony iny zany mandra-patonga any amin'ny terminal hoe ahoana ny zavatra nisy ary rehefa tena hita amin'izay hoe inona ny lesoka inona ny tsy neta mety mbo tonga saina ny mpitondra sy zay hoe amin'ny sehatra rehetra amin'ny fampandehanana ny raharam-pirenena ary indro ny vahoaka ny fiarahamonim-pirenena tokony hanana ihany koa an'izay fijery zay na any vokotany nge tokony azo atao mihitsy ny manomana fotoana hoe mba amin'ireo le tanory ampianarana ny tanory tsy voatery hoe any amin'ny fanjakana ihany fa tena hoe mienda mimbavy ary tena hoe miaraka tsika mianakavy ary zay lazaiko anao le boky vakiko zao am'izay fotoana zao le hoe momba n'izao tontolo zao de tena resy lahatra mihitsy fa hoe ratsy mienda mimbavy miainga any fotony de ho sahirana foantsika indrindra fa raha mbola mipetraka hoe ny manana foana ny mahantra mahantra ihany de io tena ao amin'le rafim-pitantanana sy le rafitra apetraka mihitsy tsy arahana ny tena mahatonga ny zavatra io zay zavatra tapitra ny tapany voalohany ia inona fa namperitreritra nampisainatsika azotsika zavatra hoeritreretina ihany koa ny famelabelaraka-hevitra teo manana ny hevitrinareo ianareo nalefanareo amin'ny alalan'ny SMS nde ho viraisitsika izay ary mba hovanina omenanao ny adresse mail ny fandarana mba hovanina @yahoo.fr lehibe ny fitomboany mba hovanina @yahoo.fr zay de vita mba hovanina vakinary ny SMS avany aminareo tovolahy fitra am'roapolo taona ny manoratra miaraka ny tovavy raika am'roapolo taona tena ny fankaty tokoa zay ary tsy mba nisy fandrosoana ny nahagaga nefa nantsoko izy tsy nandray nandefasiny SMS tsy namaly nandritry ny ray volana ankehitriny nefa niantso ahy izy ary ny fona tamiko ka milaza fa mbola tia fa tsy afaka miaraka amiko inona moa rehefa mifona izy de anjaranareo roa no fananako
zay zavatra igny zao ny anisan'ny zavatra ohatra ndraindray tenentsika eto foana le matovilavy tsika olombelona tsy mahay mamela heloka nefa tsika mangataka famelan-keloka amin'Andriamanitra zay zavatra zay eo mba tokony mba tonga saintsika indrindra raha kristianina tsika nge zay amin'ny lafiny hoe fahaizana mamela heloko zay tokony mba ho eritreretintsika tsara mihitsy fa tsy misy zavatra ratsy eo amin'ny malagasy amin'izany atao hoe tsy mifandevo maty satria ny malagasy tsy miady amapaty asa mbola azo everina ve zany mbola azo iainana ve zany am'izao fotoana zao za ray mpianakaviana manana olana ra-tokantrano izy dia kizitina rehefa mifampiresaka zay mivady inona nataoko mba omety torohevitra tena mijaly le izy iny efa miteny foana hoe tsy fahambanina ho antsika lehilahy ho antsika ray mpianakaviana ny manao dingana mba hisian'ny verenan'ny rivim-piarahamonina mahafinaritra sy mateoteo tokantrano hoe na dia nivadinao zoara ny diso tsy mampanina tsika lehilahy iny tena tompona andraikitra amin'ny miatoka ny rivim-piarahamonina ho tokantrano tsara io rivim-piarahamonina dia tsika ray mpianakaviana ratsy io dia tsika ray mpianakaviana azadino zay zavatra tsika ny lohany tsy afaka hiteny mihitsy anao hoe io ohatry ny vatan'olombelona ny lohany no mitondra azy fa tsy ny tanana ny tongony marina fa ny tongona mindra ny tanana amin'ray fa ny tena mibaiko nrehetrarehetra dia ny lohany tsika ray mpianakaviana dia le lohany zay dia azadino firy kay tompoko ny vehivavy ny tokony hanambady za zao 20 taona dia lazain'ny olona hoe taraiko tsisy taraiky zany taloha ny mety fitenenana zany fa zao fotsiny ataoko za miteny honareo vehivavy honareo tovovavy tadidio tsara fa ny fiainana miasarotra ary tadidio tsara fa raha te anana an'izany hoe fahafahana sy fivelarana na ara-tsay na ara-po ara-panano tsy maintsy miasa mananantona azy za dia tsy mba manaiky an'izany na tale generaly na minitra na inona ny vadinao miasa manana anasa fa raha zany ianao latsalatsaina eo volako zany nanao an'izao zany nanao an'izao ary tsy mitovy mihitsy ny toetsaina ny vehivavy miasa sy ny toetsaina ny vehivavy hoe reny mpianakaviana fotsiny dia mikara marina talohany iny hoe ny reny mpianakaviana zany natao ikarakara ny tokantrano fa tsy amin'izao fotoana zany satria efa miasarotra ny fiainana samy miantoka ny ampandeha ny tokantrano ny fiainan'ny ankonana na ny lahy na ny vavy ka zay le zavatra hoe tsy avela dia ozy menara dia amin'izay ary tsy misy an'izany tary zany tsisy ary mbola leo lavitra anisany tena sanatry ny vava aladiny lela mampianadratsy anareo fa mbola leo lavitra tsy manana tozay manandratsy firy nireny mpianakaviana mijaly andre matofilady anaovany vadiny azy nefa ny ankizy misy efatra misy 5 misy 6 misy 7 dia ozy hoe raha olona nanany antonasanao ianao dia na tsy hamelona ary le lehilahy dia ianao mba mamelona ny zanakao fito eritrereto fotsiny ohatrany hoe nisy lozana anjoa azy ianao mitratra eo ianao miantoka andreo zareo fa tena misy mijaly teny izany andre matofo fa tena misy mijaly ny reny mpianakaviana amin'izao fotoana zao tena mijaly ka inona marina nge ohatrany hoe nampidirina tao amin'ny sain'io ny tanora le hoe ny tokantrano fiafiana tsy tompoko tokantrano tsy fiafiana zany ny tokantrano tokony hampivelatra hampandroso anatsarana fiainana fa raha zavatra fiafiana sy fijaliana za manambady za dia miteny izany mihitsy za dia miteny izany tsisy niteny izany mazava tsara indriny eo amin'ny baiboly ianareo lehilahy tiava ny vadinareo ary nareo vehivavy manaiky rehefa mitia ny lehilahy ka manaiky ny vady tsy maintsy mandeha milamina tsara ny tokantrano lehilahy 20 taona lazain'ny olona fa tsy mety mihitsy ny ataoko fa hoe diso mandefitra sy tsotra loatra hony dia araroton'ny olona tena tsy hitako anefa zay atao fa tena tsy haiko mihitsy ny hoe tsy mandefitra sy ny tsy miantro olona zany marena fefa betsaka ny olona tsy namerina ny vola tamiko tapaka le izy zao ne le izy apetrako foana hoe za tsy sanatria ny vava mampiarina zato fa mampanabe ny tenenako eo amin'ny fiainana tsara ny olona tsotra fa ny tsotra loatra raha vao misy hoe loatra dia tsy mety zay raha vao misy an'izay hoe loatra zay ny rivotra ilaina fa raha vao be loatra dia mandoza ny rano ilaina raha vao be loatra dia mandoza ny afo ilaina fa raha vao be loatra dia mandoza tadidio tsara fa raha vao misy hoe loatra dia mandoza ny dikan'izay ka na tsotra ianao fa tsotra loatra dia mandoza manapotika ny fiainanao ary tena mandrava ny mahaenao anao mihitsy zay fahatsoran'izay dia misy zao bolana nge miteny mihitsy ohatra ny vato lampy tangena ny vorona iny vorokely iny mitangena azy io dia tsy efa amin'izay le olona tsotra loatra ka ny fiainana tsy vitany hoe tsotra loatra zany
fa tsy maintsy mandinika, tsy maintsy mieritseritra. Ary matetika ny olona tsotra loatra, olona tsy mba sa maneho hevitra. Fa rehefa teneny ohatra zany atao dia eny tsy maninona, za tsy te hifamaly. No, zany. Tsy maintsy mahay mifanakalo. Tsy misy olona tsotra loatra zany kanefa olona mahay mifanakalo hevitra. Tsy maintsy milaza izy hoe fa maninona kosa moa no tokony ohatran'izany, fa maninona moa nareo manao an'io, fa maninona, mipetraka foana ny fanontaniana hoe fa maninona. Vehivavy no manoratra, manambady ara-dalàna. 12 taona nivadiana niteraka 3. Mandeha tournée indraindray ny vadiko hatramin'izay nivadiana izy. Tao anatin'ny 10 volana eo zay dia fantatro fa izy mampiravy ahy. Nanariko izy fa tsy nenony zao indray nefa dia mivaky sy mifona amiko izy. Ka rehefa mivaky sy mifona za tsy milaza hoe misy ny fahalemena, misy ny fakapanahy. Fa zao rehefa mahatsiaro fahadisoana izy dia inona ny mavesa-danja aminao? Ny fisarahana aminy tsy mamela heloka ve? Sa ny mbola mampandeha ny tokantranonao ary mbola afaka miantoka ny eo avin'ny ankizy? Apetrao amin'izay le izy. Fa rehefa tsy apetraka ao amin'izay misy hoe ohatrany apetraka ambony mizanaka ka iny mavesa-danja. Avy tany dia hoeti-po, zany nampirafesany tsy rarahako. Avela ho andra nga rehefa sampotika dia sampotika. Nga zanako rery. Fa nga vitan'izany. Tsy vitan'izany io ka nga zanako rery io. Tsy nangataka ateraka ireo zazy ireo. Safidinareo mivady, lasa didinareo mivady. Tsy maintsy makafita an'ireo zanako ireo fa tsy hoe nga za rery. Zay le izy. Za lehilahy manambady, raha vao 5 taona ny zanakay dia lasa nanaraka lehilahy le vadiko. Navelany zaza, 15 taona lasa zay efa 2 ny zanany. Zao izy nisy nanampy, zao tsy nisy nanampy, za fa iza rery no nitaitra sy nikarakara. 3 taona. Angamba ny veriny izy. Okaloha mariako fa ny ray aman-dreniny nahalalany nataony hatramboalohany fanandainga. Zany hoe niretsi-kombakomba tamin'ny zany ray aman-dreny le raha vehivavy. Ohatrany tsy mety kosa zany. Dikan'izany tsy tiany le vinantolany ary tsy tiany le zafikely. Raha miretsi-kombakomba amin'ny zanany izy. Tsika neditsika ray aman-dreny angy na tsy eo ampansokatsika tsony ary rehefa misy tsy mety izandray ny ananatra fa tsy tsika ray aman-dreny. Afaka miteny angy ianao sao dia tsy mety kosa zao ataonao zao anaka. Aiza ny zanakao dia apetraka fotsiny ianao ny reny mpianakaviana. Ary tadidio tsara fa tsika eto miteny foana Andriamatoa Flavien hoe ny heloky ny ray raha manao fahotana le dada. Ohatrany rehefa lehibe ny ankizy ohatrany ainy mamelo heloka n'iny dadany. Fa raha ny reniny tena ohatrany tsy hainy mihitsy Andriamatoa Flavien, tena milaza aminao fa zava-misy mihitsy. Ohatrany tsy vitany ankizy mihitsy ny antony. Tsy hoe manao fitimitanila fa ny reny loharanony poizana. Ary zany loharano zany tsy maintsy madio. Tsisy olona isotro rano amin'ny loharano maloto. Ary zay no tokony ho adino mihitsy hoe kitapony fonosana ianao renim-pianakaviana, loharanony poirana ianao renim-pianakaviana, tsy hitovy noviana mihitsy ny zavatra ataonao sy ny ataon'ny vadinao, le lehilahy sy ny vehivavy. Zaho tsy milaza hoe satria za lehilahy dia miteny an'izany. Fa zavatra fahita eo amin'ny fiarahamonina zany dia tenengy fotsiny. Ia. Vehivavy dia 30 taona mbola tsy manambady fa nanangana zaza efa miasa. Amin'izao misy olona mitia zoky 10 taona fantatro fa tia izy. Zaho mbola misalasala. Ny tena marina tsy maintsy mifandray am-po amin'io zaza natsanganao io izy. Zay vao manapa-kevitra ianao fa raha tsy mifandray am-po amin'io zaza io ho ampizaliana io zaza io dia ho sahirana ianao. Ny zaza tsy foi nivadiko io nefa tiana. Hozy generaly hoe adidiny ray aman-dreny andraikitra ny vady aman-janaka. Fa madika izany. Okaloha vakiko dia mamaly ianao. Adidiny ray aman-dreny andraikitra ny vady aman-janaka dia izakay manan-danja kokoa amin'izy ireo dia inona natao hoe andraikitra. Ny atao hoe adidy dia rehefa manapa-kevitra ianao fa hanorina tokantrano hanambady dia manomboka eo adidinao io vehivavy io na io lehilahy io. Rehefa miteraka nareo roa ny safidy ny teraka adidinareo ny manabe an'ireo zaza ireo. Ary ny adidy tsy mba hifampizarana na amin'iza na amin'iza fa anao manokana. Fa ny andraikitra hifampizarana amin'ny mpiray-tampo. Raha ohatra amin'ny resaka ray aman-dreny tsika. Ka raha ohatra ny ekolazan'ny ankizy mbola tsy voaloha adidinao ny mandoana iny.
fa tsy hoe dadasineny no mila an'izao ka de ny ankizy no ampanteverina tsy alefa mianatra fa dadasineny de mifandaminina reo mpiray-tapo de milazany hoe mbola tena sahirana zay fa ny ekolazin'ny ankizy fa de amin'ny ray volana alohako inareo zay ihany ny andraikitra tompo tsy alohan'ny adidina oviana fa ny adidy sitraponao safidinao andraikitra sy zomenao ny hafa zay le izy ka ny zay adidy ambony lavitra noho ny andraikitra zay satria tsy azo ifampizarana za vao misy zavatra eritreretina de tanteraka foana inona kay mahatonga an'izany tsara be ianao ny olona sambatra indrindra eto tany fa zavatra tsara eritreretina fa misy ohatra zany fa zavatra tsara eritreretina zay marina ny anao matofolaviany fa tsy mietreritra zavatra ratsy ianao ny olona sambatra indrindra ianao raha vao misy eritrereto de tanteraka manakina ny fiainanao amin'Andriamanitra ianao matoa tanteraka tsy misy zavatra tanteraka raha tsy arahana amin'Andriamanitra afa-tsy ny zava-dratsy iny arahana raha midemony iny zavatra ny vadiko tsy nirarahana ivady aman-janany mihitsy ny olona ny ivelany no priorité aminy rehefa avy an-trano de eo amin'ny FB tsy miresaka ny zaza rehefa tsy mifanaraka amin'izay de trirominy lasa be famaliana sy mafilo le zaza te hiaina tsisy an'le vadiko za ahoana ny fitazako ny zaza mangataka fanampiana zao le izy ny zavatra ohatran'io alao mangataka fotoana mihitsy fa tsy vitany resaka tsotra fotsiny eto fa tena mila resaka hoe ifampidinihana sy ifanakalozana mihitsy fa misy antony voalohany indrindra matoa le vadinao manao an'io misy antony eo amin'ny mpivadiny tsy maintsy aingany inona le antony raha tsy mifampiresaka amin'ny fanatony tsika tsy ho hita mihitsy zany antony zany zay angambany za 5 taona zazavavy 5 taona manoratra za generaly tsy haiko hoe inona no mahazo fa za rehefa misy bandy mitory fitiavana de midobodoboka be foana ny foko nefa ny saiko mandeha mafy ny foko nefa mitrotra inona tompoko ny tokony ataoko torohevitra fa tena mahatsiaro tsy maintsy mangataka fotoana tompoko fa tsy vitany resaka fotsiny io zay mangataka fotoana menareo ny laratarobe ifandraisantsika rehefa avy eo misaotra anareo fa tena manampy any fandaharana mba hovanina fa ny afatra mba tiako tenenina de le ankizy mipetraka amin'ny olony reny hoe ianao olombelona manana zo mitovy amin'ny olona rehetra ka rehefa misy zavatra ataonao ka hitanao fa mety nefa mbola mitabataba le patron dia tapaka titantsony ny toerana de mitenena tsotra fotsiny hoe inona moa tsy mety tamin'inona ataoko iny zany fa nieritreritra hoe tsara nataoko de fibedesana no azoko de atroiary tompoko fa za vonina nge matoa miasa atao aminareo de vonina ny anome fahafahapo fanateny misy fanajana ohatrany ane vao maika mampieritreritra an'le olona fa tsy ny tonga de mamaly fotsiny na tonga de midongy fotsiny tsy mety inona tokony ataoko generaly fa ny zanako 7 taona mbola tsy dia mahay miresaka tsara fa mahazo resaka izy koa lasa somary be famadina kely rehefa tenenina eny de reny tsy maintsy misy fiaonana mihitsy atao mety hiteny aminao mihitsy raha rehefa miaontsika de hoentinao le zaza mety hiteny mihitsy hoe hoentinao amin'ny dokotera ty zaza ty fa misy karazana ataontsika hoe zavatra tsy mety kely ao amin'ny tenany na any amin'ny sainy na fifandraisany amin'ny olona eny tsy voatery hoe zany tsy hoe olona manapatapahaizana manana fahalalana rehetra fa torohevitra sosokevitra ny ataoko de za raha mandraiday tena miteny mihitsy hoe eto an'ny olona ohatr'izao ty olona ty za lehilahy manambady tsy mitonona anarana malaina miray amiko ny vadiko tsy fantatro ny antony izy nefa rehefa iresahana miavinavina no tsy manisy lanjana izy iresahana aminy efa indray mandesan-kerinandro no mba mitady aminy fa mbola sahiny lavina ihany de mangatao fotoana zany aloha voalohany indrindra sarotra be miresaka an'izany eto ray zay fa faharoa misy antony fa io zao tena milaza aminareo fa rehefa tena hifanatrehana eo mpivady sa milaza mihitsy hoe zao zavatra mampalahelo indraindray ohatrany tsy sahan'le anankiray ny miteny amin'io zao nge ny zavatra ta na koa hoe tsy tiany le izy nefa ohatrany hoe mahatsiaro ohatrany terena izy de lasa malaina fa rehefa eo izy de sa milaza mihitsy zao ny antony zavatra mahavariana ary tena isorako an'Andriamanitra mihitsy le fahafahan'le olona tena milaza ny tena ompony ifanatrehana eo de zaganao fa manofa zavatra mihitsy nge zany zavatra iny efa zany komanina tsy tenenao eo kanao raha voatenena zany de tonga de mitserona
ohatra ahoana moa ny tenenako an'izany aminao tonga de mitrerona ianao ka ahoana ny fomba fanakalozana hevitra ao anatin'ny olona mitrerona ohatr'izany fa eo sy samy trerona ny vadiny manko ia za manambady efa mananjanaka ray zahay fa ny olana de ny vadiko tsy mba mety miova mihitsy ny toetrany rehefa tesy izy de ratsy vava manonozo sary-piary be tsy mba malala tsy fisina ao tokantrano niezaka nananatra azy ihany hatramin'izay fa dimy taona ny arahany zay vady mbola tsy vita soratra somary azy de tsy mava aho mangataka fotoana e averiko ihany za tsy mitady lamba ho sasana tsy mitady hoe azo fahasahiranana fa sao de very zao mantsy zao manko indray matovy raha tena tieritreretin'ny olona mihitsy hoe miain'olona mandritra ny adiny ray eka mandreraka tena mandreraka satria ny antony mampandreraka azy de zao tena voatery tsy maintsy tahirizina ohatsainao ohatra an'ireny olona mandeha any ampianarany reny ianao de tahirizina satria ahoana fomba malinao sany mezanao vahaolana raha tsy tadidinao daholo le zavatra nyteneny nandritra ny adiny ray ary zay tena anisan'ny tena mandreraka tsy azon'le olona eritreritra mihitsy anie hoe mandreraka angely izy ny anaovako an'izy tena hoe ampitiavana fa tokony botsapan'le olona koa fa tena misy faharirahana ny miresaka mandritry ny tsy hoe miresaka miaino mandritry ny mbola leko lavitra miteny mandritry ny adiny ray so zay miaino mandritry ny adiny ray satria tena hoe tena amin'iny tena miketriketrika ny sainao fa tsy am'le anao miteny zany tokony fantatry ny olona nge zany fa ndraindray ohatra ny am'rain'le olona fotsiny mitsotra indrindra tompo de lasa izy mitsangana de mandeha adiny ray sasany izy tsy hoe mandany fotoana fa miresaka aminao hoe mandreraka zany de mitsangana izy de lasa izy mandeha eto aminay misy olona ratsy lobe de angalariny daholo ny akohanay de ny sasany alainy ny sasany ongotany volony de am'raiky amby folo alina atsipiny eo an-dakozianay nefa vehivavy be voka de ratsy lobe sy be fialonana be tsy mahazaka mijery zavatr'olona tsara mihitsy misy zavatra manjo azy zany olo zany fa tsy tenenako hoe misy fanahy ratsy ao anatiny dadanay sy mamanay tompoko efa nysaraka efa ela ny dadako tompoko tsy mba manampy anay zany nefa mba misy atao ihany ry zareo am'izao fotoana zao nefa zahay tena sahirana nefa rehefa makany aminy de roahany vadiny fa lazainy fa mamafy tapaka indray nampalahelo nge zavatra zany eo nge malasa nyeritreritra mihitsy am'ty fiarahamoniny ty am'izao fotoana zao nge ndre matoflavy ihany tena miova tanteraka ny fifandraisana na de eo am-pianakavy raha mahavarina mihitsy tena misy hoe misy le zaza tena maniratsira tsy miraharaha ray aman-dreny misy indray le raha ray aman-dreny de hoe mandeha anafaty any ianao fa tsy raharahako satria hoe nanao asa tsy nanaraka ny tenina saram'zany de roahana mihitsy le zanany zavatra ohatran'izany de mahavarina mihitsy ohatra ny adinotsika hoe ny adalan'ny olona mihezatra fa ny tena tafihinamba ka ianao zanak'olona tsara taizatsy hoe tsara fanabeazana inony ianao de ino izy no afabaraka voalohany ianao mpanabe ny voalohany tratra indra reny ny zanaka ranona ka ianao mieritreritra ny hoe afamaina amin'iny ahoana ny atao fa manana vady voretra vehivavy izy ahoana ny atao fa manino any manana vady voretra vehivavy voretra de ampandroy tsy basy rano fa tsy ampandroy to de tsy basy rano iny nitsainao mampiasa azy matony hoe voretra tena any amin'ny vatany iny zany andre matoflavy iny tsy ny akanjo fotsiny kanto zany ataoko hoe zay mahatonga miteny hoe ampandroy de miala tsy de miteny amin'ny mihitsy ianao kosa raha tsy mandeha mandro anao na misasa de miala tsiny ina zany ve de mahadiso hoe miteny zany ka zany olona voretra zany nge tsy voatery ny tenany ihany no voretra fa hatrany amin'ny tokantrano rehetrarehetra voretra manodidina azy voretra karaha ny tenany aza tsy voakarakara ianao ve de gaga de ho gaga ve ianao raha ohatra tsy raharahany zay manodidina eo ny olona voretra de manomboka amin'ny tenany mahavoretra azy ndre matoflavy ihany tsy maintsy eo amin'ny tenany fa tsy misy olona hoe madio ny tenany mipiripirina tsara mifilipilitra rehefa mandeha mivoaka ay takan'iny nefa ny ao an-trano ny sanatrinytrano ohatra ny vala tsy de misy loatra zany tompony zany tapitra ny tapany faharoa andao hidirantsika ary ny tapany fahatelo ny olombanona olona tompona andraikitra fa tsy tompo toerana mba hovanona
Ny tapany fahatelo nandeha amakina ny SMS avy any aminareo ny andresana ny antso avy any aminareo azafady 22 443 90 na 22 442 09 ndara telefôna miraba tompoko vanitsika rehetra tompoko rehetra to voalaza anao tobasana rano maro zany tafamea sisa am'le izy sady matsiaro menatra moa ny tena fa vehivavy tena tobasana rano izy misy filavy fa tsandro tena marina mihitsy zany fa mba te-teny fotsiny aho hoe zavatra tsy piatra ny indraindray rehefa le ohatra mbola tsy manambady le olona anankiray indrindra vehivavy dia ainy mihitsy mikojakoja ny tenany io fa vao hoe nanambady tonga dia adino ny fikarakarana ny tenany io dia mitarika rehetrarehetra ny avy-retrana rehetra zany dia ohatr'izay ihany koa ohatra hoe sanatria misaraka raha izy mpivady misaraka dia ny zavatra tsy piatra ihany koa orianan'ilay fisarana dia mihetsiketsiky be raha matoa dia inona dia taitaitra indray le vady dia ampidiana dia rehefa tonga ohatrany indray dia miverina 0 ihany ka dia tobasana rano izy misy filavy ihany ka dia mba eno ihany ty fandarany ty ry raha vavy zoky zany fa ho tobasan'olona rano any faharoa makasitraka mo général fa tena tsapako loatra le hoe miain'olona adany ray tena maro fa tena marary ianao reraka ianao ianao ary moa efa ray aman-dreny be tena miaritra fa tena mafy be io asa io tena marina ny teninao hoe aleo miteny na manao zavatra izay io mipetraka miaino fa mafy be io fa za zany mba te-teny olona rehefa mba maka rendez-vous mon général dia mba aleo tsika mba mandeha fa saina lavitra fisaorana fakasitrahana vavaka atao be dia be fa tena mafy io raha aman-drenitsika io maromarona ohatranao mon général tena mety gotigotina rano kely mantsy mahaloaka vato karaha ny soa ataonao afafinao ny olona mahita mety hoe kely fa amiko mampiova zavatra be dia be ny zavatra ataonao dia makasitraka dia hoe lavely ianao misy filavy azy atao raha mangatsika le atobaka fa raha mafana manjary maindray izy tsy mety aloha raha mangatsika ihany dia tonga saina tsara izy amin'izay fotoana zay satria iny manaity ny rano mangatsika iny ary tokony hotaitra izy amin'izay miraba tompoko vanina tompoko tsika rehetra tompoko makasitraka indrindra ny fandaharana dia mirary sy mivavaka ho anareo mba avita be amin'ity asa fanabeazan'ity zavatra rehetra zany rehefa tena mandinika dia marina mihitsy fanaraka fandarana nandritra nomboka 2003 fa tena natsapa fivoaram-piainana fa le izy zany ny zavatra hitako tsy haiko aloha ny tanora amin'izao fa tsy fantatro hoe izay ve taiza hoe taloha taizandray aman-dreny dia makany amin'ny bebe foana dia lehibe fanontaniana inona ny dikan'izao inona ny dikan'izao dia izao miaino mba ho vanina dia tena mahatsapa hoe misy fiantraikana ny fiainana le hoe tsy kamo dia miaritra ny olona zany mieritreritra hoe azo zavatra vetivety foana dia tafita vetivety izay le toe-taina ohatrany hoe volena amin'ilay ankizy amin'izao dia manjary lasa hoe manao zavatra zany dia vetivety kely dia te-hanana an'izao fa tsy manana faharetana tsy manana finiavana dia izay le tenen'ny généralité amin'ilay resaka civisme zany mananjanaka zao dia ny zanako tena tenako mihitsy hoe mila mahay rehetrarehetra na 10 taona raha mila mizatra rehetrarehetra satria mitaiza zanak'olona tena kiva satria miteny foana dia ohatrany hoe ianao miteny foana nefa le ankizy zany marary tenenina ray aloha izay dia tsy izy zany mieritreritra hoe tafita ianao dia mieritreritra hoe azoazo fahatany fa misy fiaretana tao dia izay le zavatra hoe mba hoe ampitaina amin'ilay ankizy zany hoe tsy ilaina zany ny fiaretana amin'ny zavatra rehetra raha te azo tanjona ray ianao dia mila miaritra ohatr'izay koa ny tokantrano raha ohatra ka hoe marina le teny général tokantrano fiafiana tsy fiafiana fa misy kosa hoe zany fifanarahanmpivady fa io na ravim-bomanga sy angivy arany tako ny rindrina efatra ao io rehefa manana tanjona ianao hoe amin'izao kosa tsika mba hivoatra mba hanao zavatra ohatr'izao mba misy zavatra atao
fa tsy hoe vo tsy mahazaka tsy visina le vehivavy de hoe an'izany de fa koraha tsy hiaritra ohatr'izao ny retako tato ahoana ny ampijaliana ohatr'izao tany amin'ny dadanaisy tsy le tany amin'ny dada sy mamantsony reny ho entinao ary raha vorehetra moa vehivavy ina moa mahatonga le vorehetra fi de zana tany amin'ny ray aman-dreny fa ianao rehefa zatra nadio tany amin'ny ray aman-dreny a de mandeha ho azy io tsy tafapetraka izany ianao raha mbola misy zavatra mikorotana sy tsy mipetraka amin'ny toerana eo de zay zany le iangaviko an'le ray aman-dreny amin'le fitezana satria tsika mametsiny an'le taranaka amin'izany ny ankizy amin'izao maditra mafy lotsy azy tenena tsy tompoko fa le fiarahamonina mitaizana azy fa tsika ray aman-dreny zany no fitaratra voalohany amin'ny atao rehetrarehetra fa indraindray tsika variana be amin'le fitadiavam-bola de ao an-trano adinitsika hatramin'le hoe manoronoro de ja tena anisany makasitraka ary mivavaka mba hateza ny fandarana de maka telona tompoko miaino matetika fa be lehibe le manan'olana de aleo zareo mba miditra fa mba maka hery indraindray eny de makasitraka indrindra amanjatony ianareo no manaraka amin'ny RDB live amin'izao fotoana nefa nisy ny fahatapahana kely ny atony fifandraisany no mahatonga an'izy io de ialana tsiny ny aminareo amanjatony efa miaina sy manaraka amin'ny RDB live amin'izao fotoana izao miaraba tompoko Sigareta tompoko aza mihaino radio tsony ianao fa tonga de miresavy hatrany ia ny vadiko taloha mampitasy anazy miaraba tompoko ia tsika rehetra any faritra aza mihaino radio tsony rehefa reno amin'ny alalan'ny telefôna fampiresaka sika satria misy ny fahatarany feo amin'izay fotoana izay dia lany fotsiny fa atsika fa voeno amin'ny alalan'ny telefôna dia afaka miresaka avy hatranytsika miaraba tompoko salama tompoko vaovanno manao anao eny tompoko hitanao eny tamin'ilay fitezana le zaza teo fa ny anazy zao ny zana fa tafiditra mihitsiny a fa za zao ny zanako 12 taona nefa misotro izy a sady manao tsiko zazalahy kely io mbola tsy afaka sefy akorina ary izy de tsy hitako mihitsy hoe ahoana ny tokony hitezako ilay zaza nefa zay mba mivavaka ihany hoentiko mivavaka izy atoroko izy anariko izy de za miasa moa de tsy haiko hoe inona zany tokony ataoko anazy de mangatafy fotoana fa zany moa tsy vitanresaka fotsiny eto tsy maintsy magnita fotoana ianao a miaraha ohatra any am-piasana tsy asa de hoe tonga avy nareo mianaka nareo telo mianaka mihitsy raha ohatra ka mety eny to zay menanao larana tarobe ny telefona rehefa avy eo de 87 iny moa ny farany le ia iny lo ny atsony makavelo eny ary sora tompoko ia ia mbola mitoy ny fandraisana ny antso avy any aminareo miaraba tompoko ia miaraba mba hovanina ve zao azafady eny tompoko fa tafiditra anao fa miresavy hatrany Victoria ihany mba sakirezaka kely hoe mahafinaritra zany le fandaharana ye zany tena mankafy an'io zany hoe mampianatra de récréation kely eo de mba manaraka kely tsirairay ety ihany fa tena mahafinaritra mankasitraka atsika rehetra zany ie zay misotro eny ary amin'ny raso indrindra ye be lehibe ny mpampianatra mihaino izy ity ary mitondra hafatra ho any koa ny mpianatra zay mahafinaritra miaraba tompoko ia vonoiny radio anao am'izay de tsy lany ny fahanao ia tonga de miresaka avy hatrany ianao ia salama o mba hovanina e tsika rehetra hita mon général zay zany manana problème de tonga de miresavy hatrany ianao e ay hita mon général misy vadiko zany ato ny manana tomobile zay anakiroa de mipapako te hitondra ny tomobile io de tsy kely fa ny chauffeur anay zany ny tiany hitondra anazy de chauffeur anay nefa ny taloha mipapako ndahiny io de tsy salama izy de najanona aloha de rehefa najanona an'izao izy a de salama ndray de hiverina de tsy mety izy raha ohatra hoe miara-miasa natry ny rafozana de mangataka hevitra eo zany za tena sahirasaina inona ny tokony ataoko de zay mampianao ny fandaharana ty de inona ny tokony ataoko mon général de izy a azonao tena fitsimbinana fihavanana mihitsy le hoe tsy mety raha hoe vonantso sy rafozana miara-miasa satria raha vao hoe mpiara-miasa de tsy maintsy hoe tia no mpampiasa ary tia ny mpiasa eo amin'le fihavanana manko manahirana be misy zavatra tsy mety ataon'le vinanto ahoana ny tenany rafozany
hoe tsy mety kosa ny ataonao ry dada tsy kosa ndany ianao manao zao ndany ianao makariny dana makariny tsy mety mihitsiny raha mbola azo atao de io raha tsisy avy am'izay hoe ny avatina tsy raha moniny zay ny tena dikany raha ny tena tsara de tsy miara-miasa zany mihitsy indrindra vinanto sy raha fosana indrindra raha hoe le vinanto no ibaiko tena manahirana tompoko manahirana alao veritsika alakalam-boly fahendrena malagasy zay veritsika alakalam-piavana zay le izy aloha lavitra tsy miara-miasa zay le tsika alakalam-boly fa aloha tsika alakalam-piavana no tazonina mahavinanto sy raha fosana mirava tompoko ya 22 443 90 na 22 442 09 ndara telefona mirava tompoko salama tompoko baobanina tompoko za zany misy olana miresaka tokantrano zao za zany misy fotoana zany ny vadiko zany miteny za zany taloha zany fahavinanam-bady za de saraka niteraka ray zay de fa zay mbola tsy vita sotra de le vadiko amizao zany efa vita sotra zany zay efa vita ny rehetrarehetra zany de misy fotoana zany izy miteny amina hoe ianao izy ohatrany hoe tsy mahay mankasitraka tsy mahay maneho fitiavana ohatrohatran'izay zany satria za zany ohatrany hoe le fiainako zany ohatrany zatan'le taloha zany za satria le za taloha zany ohatrany hoe nijaly be zany za tam'le tokantrano tamina resaka fitiavana zany satria izy zany voalohany mpitiavako zany izy de ohatrany hoe za zany rehefa hoe iny zany nitondrasan'le fiainako zany de ohatrany hoe zatra n'iny foana zany za de taty aoriana zany za rehefa nanana tokantrano le fanoroany ty am'izay zany de vadiko zany miteny hoe anao izy miteny hoe zao izy ny tokony atao rehefa mitondra tokantrano de ianao izy mba mieneny fandaharana ohatrohatran'izay zany le izy de misy fotoana zany za ohatrany hoe tsy haiko mihitsy hoe inona mahatonga le za manao an'izany fa misy fotoana zany za te hiezaka anatin'ny saiko zany ohatra hoe tsy hanaraka le zavatra teneny foana za tenaraka zavatra teneny foana zany za fa ohatrany hoe tsy mety tanterako zany le izy tsy mety tanterako le izy de aveo zany rehefa mandeha miasa izy ka tonga tokantrano zany izy ohatrany lasa hoe matahotra be anazy zany foana za fa lasa hoe matahotra anazy foana zany za rehefa hitako izy de ohatrany hoe rehefa tonga avy any zany izy de anatin'ny eritreritrako zany de efa asika koa zao izay zany anatin'ny eritreritrako zany de inona tokony ataoko am'izay tokony atao tena tsara raha ohatra ianao atao Tananarivo ane de mangatafy fotoana miontsika mianaka raha ohatra ianao any amin'ny faritany de manomboka amin'ny 5 sasany amin'ny 9 atsoy am'le laharana telefona ameny Andriamatoa Flavien ameny ao ny numéro telefonika de miresaka tsika mianaka fa raha eto Tananarivo ianao mangatafy fotoana fa raha any amin'ny faritany ianao de amin'ny 5 sasany amin'ny 9 ianao telefona ok eny ary ya antofarany atao fohifohy ngamba raha efa tena tapitra ny fotoanatsika kaika endao fitentsika izy vola eny ary de ny zavatra nyresantsika teo moa de mbola le resaka le hoe mahaolom-banina sy ny mahaolo-pirenena ihany Andriamatoa Flavien de tsarovy tsara fa tsika de tsy afa miala mihitsy amin'ny mahaolo-pirenena de zay fotsiny tady de hoe za teny ka manana andraikitra sy manana didy amin'ny fampandehanana ny firenena tompoko karazana tena hoe fotoana namen'Andriamanitra atsika mihitsy le fandalovan'le rivo-doza ahaitsika mifanampy ahitana an'izany atao hoe tantana firenena inona ny andraikitra andraisanao tao anatin'iny inona ny fanampiana nentinao zany rehetrarehetra zany de mahaolo-pirenena zay ne antony resantsika azy manaraka tsika angamba ny mety hoe anomboka iresaka amin'izay tsika ny hoe ahoana moa tena hoe fijeriny zany atao hoe lalam-panorenana zany na tsy hiditra amin'ny antipiriny ary tsika satria fotoana ny fanabeazana mihitsy fa de apetrako mihitsy hoe any an-tsekoly ny tena mandalina an'izany fa raha miresaka an'izany eto zany hoe zavatra mandalo kely fotsiny fa tsy isy resaka ela be an'izany za tsy hoe olona mahay lalàna tahaka ninaka de hoe iteneniny zavatra iny apatsy fotsiny fa zavatra ilaina fahafantarana zany hoe lalam-panorenana zany ahatonga antsika olo-pirenena andray ny anjara andraikitsika eo amin'ny fampandehanana anty firenena ty ya zay ny fotoanatsika androany makasitraka feno antsika rehetra niaraka tao anatin'izay ora iray izay ary araka ny teneniko teo ialana tsiny aminareo mpanaraka ny RDB live noho ny fahatapahany fifandraisana satria no ny antony tsy miankina aminay fa fifandraisana nahatonga an'le izy raha teo anany generaly anareo misy maromaro ihany teo ny olona hoe tongava miresaka de izao ny ataonareo atsoy aloha ny 22 443 87
22 443 87 na zao ary nareo miantsony la telefony io dia mety de rehefa azonareo la raha telefony généraly a dia atsoy généraly isaky ny maraina amin'ny fito sasany ka hatramin'ny valo ny maraina amin'ny ray sasany ka hatramin'ny roa ny tolakandro de rehefa azonareo amin'izay généraly dia izy manome ny ora ny fotoana ny andro ny toerana zay iarahana andraisany anareo dia ajao arak'izay fotoana izay nareo any amin'ny faritany kosa dia atsoy généraly isaky ny arivany amin'ny dimy sasany amin'ny enina no andro manam-potoana andraisana anareo izy amin'izay fotoana izay ny fantarantsika dia miverina isaky ny alatsinainy aly amin'ny valo sy sasany raha ohatra nareo tsy maharaka izy ty fantaranty na mbola te hieno dia miverina ny alatsinainy aly amin'ny valo sasany Bruno ny teondrafiny teknika en général Désiré Philippe Ramakaverina nanao famelabela rakivitra dadiny teo amin'ny kirakirany sary metraka ny veloma mandram-piana manapitafo manaraka veloma toka mba hovanina fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny folo mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olo-pirenena mba hovanina